Araba toboko lafinaritra toboko vavy ampitiavana no erahana aminao ary anasananao ihany koa ny anaraka hatramin'ny farany indray ny fampalalava avao ito fahita lavitra ma TV tsy ampiandrana ely zay fa iroso avy hatrany ao anatin'ireo vaovao isika tsy miova amin'ny tanjona efa napetraka ny mpitolona ny kianjan'ny amin'ny kianjan'ny 12 Mey zany eto ny tinambara dia ny hanala amin'ny toerany ny filoham-pirenena am-perinasa andriamatoa Hery Rajaonarimampianina manana fandaharam-potoana miavaka izy ireo amin'izay andro rahampitso. Miova au mouvement populaire pour le changement ni etika izay atao etsy amin'ny kianjan'ny 13 Mey androany nanambara ny solomavambahoaka Antrazafy Manatsoa fa tsy maintsy ho fitaina hatramin'ny farany ny tolona efa natomboka dia ny fanalana ny filohan'ny Repoblika Hery Rajaonarimampianina iroso amin'ny dingana hafa ny tolona manomboka rahampitso raha ny filazana. Miova ny tolona nanomboka omaly lasa mouvement populaire pour le changement. Rehefa miteny hoe populaire dia vahoaka rehetra zay tsakanavaka na izy na izy. Nisy fotoana aloha tsika teo aloha teo dia zay tsy mila nianina, zay tsy mila nianina. Na samy syndicale dia nisy mitsangana eto hoe ianareo faranareo tonga fa zay fa tety tamin'ny 21 avril. Tsy manao an'izany intsony tsika fa na androany izy tonga na rahampitso izy tonga vahoaka izy raisitsika daholo fa fiarahantsika rehetra no tena antoka titolona ity. Ny député loharano nahitatsika ny titolona ity ary tsy maintsy mijoro hatramin'ny farany izahay. Ny 17 tsisy nivadika fa taferipeto ny 10 minitra ao ny fanarahany fa tsy maintsy mahita ny ao anaty vilany izy vao afaka manao zavatra tsika. Ho an'ny rahampitso dia nilaza ny hidiny eny amin'ny anjerimanontolo eny Ankatso ireo solomavambahoaka ary andeha hiaraka amin'ireo mpianatra nidy ireo ministera izay mbola tantanin'ny HVM ihany tokony ampiarina ho izy ireo ny didy izay navoaka ny HCC ka tsy tokony hisy ny ministra HVM izany intsony.